Miarahaba tompoko sy mpivavana manaraka ny mety ho toetry ny andro. Raha mahakasika ilay rivodoza Dojay ny tolakandro teo dia tany amin'ny manodidina ny 103 kilometatra atsinanana somary avaratra atsinanan'i Toamasina no nisy ny foibeny. Mbola voasokajy ho rivodoza mahery vaika moa i Dojay, manodidina ny 110 kilometatra isan'ora ny rivotra entiny, arahana tafiotra 155 kilometatra isan'ora. Raha tao anatin'ny 24 ora farany dia nanohy ny diany niakandrefana somary avaratra andrefana izy ary nahafaka hatrany amin'ny 4 kilometatra isan'ora. Tsy mbola hisy fiantraikany moa amin'ny toetry ny andro eto Madagasikara izy ao anatin'ny 5 andro. Fa raha mahakasika ny toetry ny andro ao anatin'ny 3 andro ho avy kosa dia vinavinaina hanorana tandrifin-drahona mety harakotroka indraindray amin'ny faritra maro saika manerana ny Nosy. Mety tsy ho voakasik'izay kosa ny morontsiraka avaratra andrefana, ny afovoany andrefana ary ny tapany atsimo andrefan'ny Nosy iny. Raha mahakasika ny maripana kosa indray dia tsisy fiovana misongadina ny maripana ambony ao anatin'izay 3 andro ho avy izay. Ny mety ho toetry ny andro an'ny rahampitso maraina ary dia hanorana tandrifin-drahona any Boeny sy Melaky ny vao maraina. Hanorana ihany koa ny Antalaha sy ny morontsiraky Ambatosoa sy Analanjirofo, toy izay koa ny morontsiraky Fitovinany sy Atsimo Atsinanana. Andrao amin'ny ankapobeny ny ilany atsinanan'ny afovoan-tany any faritra Alaotra Mangoro ary koa ny ilany atsinanan'ny faritra Sofia. Ny ambiny moa dia andrahona mitsitokotoko na hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny tolakandro kosa indray dia andrahona vitsy ny faritra Sava, andrahona ihany koa ny morontsiraka avaratra andrefana, afovoany andrefana ary koa ny morontsiraka atsimo andrefana sy ny tendrony atsimon'ny Nosy iny. Ny ambiny moa dia Manorina tandrifindraona mitsitokotoko ary mety harakotroka indraindray ny. Raha ny maripana ho an'ny andron'ny rahampitso, 26 hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 31 hatramin'ny 32 ny ilany atsinanana raha toa ka 33 hatramin'ny 35 kosa ny ilany andrefana. Manodidina ny 35 hatramin'ny 37 kosa ny maripana ambony ho an'iny atitany avaratra andrefan'ny Nosy iny. Raha ny andron'ny zoma kosa indray dia hanorina tandrifindrahona hatrany ny faritra Boeny sy Melaky any vao maraina, toy izay koa moa ny morontsiraky Vadivavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana. Ny tolakandro kosa dia hanorina tandrifindrahona mety araha-kotroka saika manerana ny Nosy ankoatry ny morontsiraka avaratra andrefana, afovoany andrefana, toy izay koa ny ilany atsimo andrefana sy ny faritra Androy. Ny maripana ho an'ny andron'ny zoma 27 hatramin'ny 29 ny afovoan-tany, manodidina ny 31 hatramin'ny 33 ny ilany atsinanana raha toa ka 34 kosa ny ilany andrefana. Hahatratra 36 degré celsius no maripana ambony ho an'ny faritr'i Betsiboka. Ny andron'ny sabotsy kosa indray dia hanorana tandrifindrahona vitsy any morontsirak'i Sofia sy Boeny ny vao maraina, toy izay koa ny morontsiraka afovoany atsinanana sy atsimo atsinanan'ny Nosy iny. Fa ny tolakandro kosa dia andrahona vitsy na andrahona mitsitokotoko ny morontsiraka avaratra andrefana, afovoany andrefana sy atsimo andrefana. Andrahona moa mety arahan'orana malefaka ny faritra Ambatosoa sy Analanjirofo ary koa atsinanana. Ny ambiny kosa dia anorana tandrifindrahona mitsitokotoko ary mety araha-kotroka indraindray. Ny maripana ho an'ny andron'ny sabotsy, 25 hatramin'ny 28 ny afovoan-tany, 28 hatramin'ny 32 ny ilany atsinanana, ny ilany andrefana moa dia manodidina ny 33 degré celsius ny maripana ambony. Mbola hahatratra 35 hatrany ny maripana ambony ho an'ny faritr'i Betsiboka. Izay ny météo an'ity anio ity, manome fotoana anao ho an'ny rahampitso indray. Veloma tompoko.